Mbola ho amintsika fiangonana rehefa ny fahasoavana sy ny fiadana avy amin'Andriamanitra ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy. Araka ny nambaran'ny tarika dia izao alahady 3 Desambra izao no idirantsika amin'ny adventy voalohany taom-baovao ny fiangonana. Koa miarahabantsika mpianakavy finoana ry havana tafiditra tokoa amin'izany taom-baovao ny fiangonana izany, miandrandra amin'ny fanantenana ny famonjena. Hanoloanantsika ny jaona 17 andininy voalohany hatramin'ny 15. Jaona 17 andininy voalohany hatramin'ny 15. Ny tompo izay efa naniraka ny fanahy masina hamangy ny fiangonana hatry ny fanomboana, mbola hanatrika sy hampianatra antsika amin'ny alalan'ny fanainy amin'ity soratra masina ity. Tokoray miavaka tsy ao amin'ny filazantsara araka ny jaona ihany fa ao amin'ny baiboly manontolo ny filazantsara araka ny jaona 17 araka ny hitantsika eto. Izy manontolo dia manolotra ny fiangonana ny tonom-bavaka lava nataony Jesoa. Rehefa mamaky ny filazantsara efatra isika, indrindra ao amin'ny filazantsara araka ny Luka sy ny filazantsara araka ny Jaona, dia hita fa ao amin'ny filazantsara araka ny Luka mialoha ny samborana any Jesoa dia ny vavaka nataony tao Getsemane, ilay tsaroantsika hoe aoka tsy ny sitrapoko no atao fa ny anao. Eto amin'ny filazantsara araka ny Jaona mialoha ny samborana azy tao Getsemane eo amin'ny 12 dia ity tonom-bavaka lava ato amin'ny 17 ity no atolotra antsika. Tsy hitarainan'i Jesoa ny amin'ny tsy maintsy aretan'ny fijaliana satria izay ny sitrapon'Andriamanitra, fa ny angatahany kosa ny andrakofan'Andriamanitra voninahitra azy, ny anafian'Andriamanitra voninahitra azy eo anoloan'ny fahafambaraka izay tsy maintsy hiatraminy. Izany ny jaona 17. Toko ray miavaka, toko ilazana vavaka nataony Jesoa mialoha ny samborana azy tao Getsemane. Ankalazao ny mpamonjy voalohany ho fampatsiarovana ny asa famonjeny. Ankalazao ny mpamonjy ho fampatsiarovana ny asa famonjeny. Ny faharoa, ankalazao ny mpamonjy mba ho fankalazana an'Andriamanitra, ary ny fahatelo, ankalazao ny mpamonjy mba ho famonjenanao. Ankalazao ny mpamonjy mba ho famonjenanao. Ankalazao ny mpamonjy mba ho fampatsiarovana ny famonjen'Andriamanitra. Eo amin'ny 17 andininy voalohany hatrany amin'ny 14 dia izao ny voasoratra amin'ny anaran'ny Tompo. Rehefa nolazain'i Jesoa izany teny izany dia nananatra ny masony izy ho amin'ny lanitra ka nanao hoe, raha eo tonga ny fotoana mankalazany zanakao mba hankalazany ny zanakanao araka ny nanomezana ho azy fahefana amin'ny nofo rehetra, mba hanome fiainana mandrakizay ho an'izay rehetra nomena ho azy. Ary izao ny fiainana mandrakizay dia ny mahafantatra anao izay Andriamanitra tokana sady marina sy Jesosy Kristy izay efa nirahanao. Izao efa nankalazanao tetỳ ambonin'ny tany, vitako ny asa nomenao ahy ataoko. Ankalazao ny mpamonjy mba ho fampatsiarovana ny asa mpamonjena. Raha nanovaka itsika ny tantara voalohany 19 dia milaza ny fandaharan'i Davida, ireo nananjara fanompona teo amin'ny fankalazana, ary tamin'izany dia manaraka eo ny tononkira fankalazana. Ary raha ny fampatsiahivana fa amin'izany fankalazana izany dia tsy maintsy mahatsiaro ny asa mahagaga nataony ny fiangonana. Ary raha toizantsika ny famakina ny tantara voalohany 19 manontolo dia mahita fa tsy ahivoneo ny tantara namonjen'Andriamanitra ny zanak'Israely hatramin'ny voany avy any Egipta. Fankalazana ombany ny fampatsiarovana
ny famonjena, ny asa-pamonjena. Eto amin'ity jaona toko 7:70 ity dia misy teny manamarika ny filazantsara akanjaonany amin'ny hoe tonga ny fotoana. Rehefa i Jesosy no miteny hoe tonga ny fotoana na hoe tsy mbola tonga ny fotoako, dia manondro indrindra ny asa-pamonjena ataony amin'ny nahafatesany teo amin'ny hazo fijaliana izany. Rehefa izy miteny hoe tonga ny fotoana na tsy mbola tonga ny fotoako, dia te hilaza ny amin'ilay asa-pamonjena nataony teo amin'ny hazo fijaliana izany. Fa tsy izany ihany, rehefa tonga ny amin'ny andininy fahaefatra isika dia mahita fa ny asa nomen'Andriamanitra ataony dia efa vitany. Izany no antom-pankalazana. Tonga ny fotoana, ny asa efa vita, mankalazany ny zanakao mba hankalazany ny zanaka anao. Ankalazao ny tompo, ampatsiahivo fa efa vita ny asa-pamonjena. Ankalazao ny tompo, ampatsiahivo fa efa vita ny asa-pamonjena. Tsy ny fahafatesany teo amin'ny hazo fijaliana ihany no tsy ahivona arak'izany raha mankalaza ny tompo isika, fa nanomboka amin'ny asa-pahariana, ny amin'ny nahaterahan'i Jesosy, ny amin'ny nahafatesany, ny amin'ny tsanganana, ny amin'ny akarana, ny amin'ny petrahany eo ankavanan'Andriamanitra, ary ny ho avy dia ny mbola hiverenany. Taom-baovaon'ny fiangonana ry havana izao hitsahantsika noho izao. Rehefa vaovaon'ny taona dia mitaky antsika anao tamberina ny lasa izany. Nanahoana ny taona maro ny fandimy efa niainanao. Tsaronao na makivaky izany taona maro ny fandimy izany ve Andriamanitra? Ary voasoratra teo amin'ny tantaranao hatr'izay nisinao ve ny tantara-pamonjena. Izany no hanery antsika ankalaza ny mpamonjy. Ny fankalazana ny mpamonjy dia fampatsihivana koa ny tantara-pamonjena. Ity taom-baovaon'ny fiangonana ity dia mitaona antsika hankalaza ny mpamonjy, efa nanoratra ny tantara ho famonjenanao. Ny nahatongavany ho nofo Krismasy, ny nahafatesany zoma masina, ny tsanganany Paska, ny akarany ho any an-danitra, ny nampidinana ny fanahy masina, ary ny mbola hiverenany. Taom-baovao anio avaozindray ny fanoratana ny tantara-pamonjena ho anao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy mpamonjy. Ankalazao ny mpamonjy. Fa ny faharoa, ankalazao ny mpamonjy mba ho fankalazana an'Andriamanitra. Raha eo tonga ny fotoana mankalazany zanakao mba hankalazany zanakanao ary ery amin'ny andininy 15, ary ankehitrindra eo mankalaza amin'ny tenanao, dia amin'ny voninahitra ny arahako nanana taminao fontsombolahary izao tontolo izao. Mankalaza na nankalaza na ankalazao. Izany voambolan'izany dia midika hoe hevero na eritrereto na asandrato na omeo voninahitra na tafio famira-piratana. Mankalaza, nankalaza na ankalazao. Eto Jesosy dia toy ny miteny amin'Andriamanitra hoe raha io, za efa nankalazanao mba hanjaranao indray zao no mankalaza. Fa tsy hoe fankalazana ny tenako, fa mba hahatonganao hankalazaina koa eo amin'ny tenako. Zavatra mifamatotra sy mifaningotr'ingotra tahaka izany no ambaran'ny tompo eto amin'ity vavaka ity. Fa raha tena zoina, tsy mangataka izy ny hampamira-piratana azy eo anatrehan'izao tontolo izao na ny fiangonana, fa ny tanjony raha tafin'Andriamanitra azy ny voninahitra sy ny famira-piratana, ny tanjony dia mba hankalazana an'Andriamanitra. Tahaka ny fatsona hampitana ny voninahitr'Andriamanitra ihany i Jesosy eto amin'ity vavaka ataony ity. Raha mankalaza ianao Andriamanitra dia ianao no hankalazaina. Ankalazao ny mpamonjy mba hankalazana an'Andriamanitra. Isika fiangonana ry havana no tenan'i Kristy ety an-tany.
tokony andiny tena tsara isika raha miandrandra ny fankalazana ny mpamonjy manodidina ny krismasy. Iza marina no ankalazaina. Ndrao fankalazana tsy misy Jesosy ka mety hipaka amin'ny valindriana ihany. Mba tena ho fankalazana misy any Jesosy, lay fantsina mampita ny fanomezam-boninahitra any amin'Andriamanitra. Mba ho fankalazana krismasy misy any Jesosy, mpanalalana antsika amin'Andriamanitra. Raha mamirapiratra ny fiangonana amin'ireo karazana ravaka sy karazana fitafy haingo samihafa ataon'ny vahoakan'Andriamanitra izay tsy ratsy ho azy, dia tsy ho famirapiratana pokaty izany, fa famirapiratana atafy any Jesosy mba hamirapiratany voninahitr'Andriamanitra. Ianao ny tsara sy mirenty amin'ny vanim-potoana krismasy, tsy ho anao fa ho any Jesosy hampiariariana ny famirapiratany voninahitr'Andriamanitra. Ny jiro no mirehatra anampin'ny fahazavana efa misy toy ny andavanandro, mihoatra ny andavanandro, dia tsy hoe mba hanazava misimisy kokoa ny trano fiangonana, fa hampatsahivana antsika famirapiratana ao anatin'ny krismasy na tany anatin'ny fahitromby aza. Famirapiratany voninahitr'Andriamanitra teo amin'ny azo fijaliana na ny aretan'i Jesosy aza. Izany ry havana ny fankalazana ny mpamonjy, fampitana ny famirapiratany voninahitr'Andriamanitra izay tompony voninahitra irery ihany. Ankalazao Jesosy Kristy mpamonjy mba ho fankalazana an'Andriamanitra. Izy no mpanalalana antsika amin'Andriamanitra, ny voninahitra izay asehontsika ety an-tany amin'ny masolon-tenan'ny kristiantsika dia voninahitr'Andriamanitra fa tsy ho voninahitra ho an'ny fiangonana. Famirapiratana fa tsy famirapiratany voninahitra na ny magazay eny amin'ny fiarahamonina eny. Fa ny fahatelo, ankalazao ny mpamonjy, famonjena ho antsika. Ankalazao ny mpamonjy, famonjena ho anao. Izany dia teny fampanantenana ety ampiandohan'ny taona. Rehefa mamaky ny andininy fahatelo sy fahaefatra isika, dia manonona ny hoe mandrakizay ny soratra masina. Izao no fiainana mandrakizay, dia ny mahafantatra an'izay Andriamanitra tokana sady marina sy Jesosy Kristy izay efa nirahanao. Fiainana mandrakizay. Rehefa mankalaza ny tompo isika, dia tsy mieritreritra n'izao ankehitrinintsika izao ihany, na manao tomba na ny lasa, fa mieritreritra ny mandrakizay. Izay aza tonoina fa araka ny fampianarana ny soratra masina dia fonosiny Jesosy Kristy lay izy hatrizay ka ho mandrakizay, lay ankehitriny sy taloha ary ho avy. Izany tsy maintsy eritreretintsika ry havana. Raha miomana ankalaza ny tompo ao amin'ny krismasy isika, dia miomana hiainany fiainana mandrakizay. Ary dian'izao zany fiomanana izany. Dian'izao ianao misaintsaina ny fiainana mandrakizay. Mankalaza krismasy mieritreritra fiainana mandrakizay. Fa tsy hoe mankalaza krismasy manao fiainana dia hitsangatsanganatsy, nao sakafo tsaratsara, tsia. Fa mankalaza krismasy mieritreritra fiainana mandrakizay. Miditra amin'ny taomba vaon'ny fiangonana, tsy hevitra hoe rovinandray no tapitra ty taona ty, fa mieritreritra hoe izany taona mifandimby izany dia taona efa iainana ny mandrakizay, fotoana efa iainana ny mandrakizay, ary iomanana raha teo ho amin'ny mandrakizay. Izao no fiainana mandrakizay dia ny mahafantatra anao. Sao ry havana, miomana ankalaza ny tompo amin'ny vanim-potoana ny oely na krismasy isika, kanefa tsy mahafantatra azy akory. Iza mo Jesosy? Sao miomana hankalaza ny tompo ilay mpamonjy ho amin'ny vanim-potoana krismasy isika, nefa tsy mahafantatra akory. Iza mo ilay efa nahavita ny asa mpamonjena ho anao? Ankalazao ny tompo, famonjena ho anao. Ho fankalazana ny tompo tena miivo ao amin'ny Kristy mpamonjy,
manome fiainana mandrakizay ny fankalazana krismasy iomanantsika aty amin'ny fiandohan'ny advento tahaka izao. Ireo telo ireo no afatra ho antsika. Voalohany fampajivana ankalazao ny mpamonjy tsarovy ny asa-pamonjena izay vitany. Ny faharoa dia fampivavahana ankalazao ny mpamonjy fa izy no mpanalalana antsika amin'Andriamanitra. Tandremo aza fankalazana tsy misy any Jesoa no tanterahana fa fankalazana tena miivo amin'ny Jesoa. Ankalazao ny mpamonjy fampanantenana ho anao. Izy no fiainana mandrakizay ho antsika. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen.